Araka ny fanapavatanantsika tany ampiandohany ny fampalalam-baovao moa dia manamahindry ny sampany fampalalam-baovao ny TV Plus amin'izao alina izao. Azo lazaina hoe vahiny tompontrano ihany izy satria iontina Realy araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Miarabanolo voalohany indrindra tonga soa eto an-tanindrazana ary miarabanao ihany koa eto amin'ny fampalalam-baovao. Miarabany mika sy zoa dia miarabantsika rehetra any an-tokantrano izay manaraka ny fampalalam-baovao ny TV Plus amin'izao ora izao. Efa nisy amin'olo ilay fampahafantarana be dia be mahakasika ny dianao tany Frantsa, fitetezam-paritra no nataonao ary somary nitatra izy iny. Fanontaniana somary hafakely sao dia mba manao propagande ary ianao io. Be dia be tokoa ny olona niresaka an'izay na tany aza nandritra n'la ady hevitra natao tany dia be dia be ny olona nanontany an'izay hoe fihinamarina ny tena ataony io Tina Realy ity dia mamerina foana hoe la fikambanana amitié franco malgache midi pirene tao a Toulouse izay a tarihan'ny ramatoa sy andriamatoa Sylvie sy Roland Rakotondraina no nanasa tany no la fety pirenena tamin'ny 26 jona. Dia rehefa natao la famelabelarana sy ady hevitra tao a Toulouse ny nanomboana azy a dia nanatrika tao a nisy diaspora avy any a Montpellier. Dia rehefa tonga tao ry zareo nahita n'la ady hevitra izay tena makasika ny fiainam-pirenena dia nanatona azy zareo tamin'ny farany hoe nda ozy izy ianao mba asainay koa any Montpellier a fa 26 juin mantsy izao dia mijanona any amin'ny misy azy avy la malagasy dia tsy afaka hoe nakatia Toulouse daholy. Dia izay no nahatonga ny hoe lasa nisy fandaharana hoe ho any Montpellier. Dia torak'izay koa ny tao a Paris rehefa naheniny tao a Toulouse izy a dia ny leader France indray no niantso ny tompona andraikitra izany hoe madame Sylvie sy monsieur Roland natsondry zareo hoe afaka makaty koa ve io ny tiana ty a Paris. Dia izay no natonganaka any Paris. Dia rehefa avy eo indray a ny protanindrazana tany Lyon indray koa rehefa nahita n'la izy satria alefanareo amin'ny vaovao isan'andro la izy taty a Madagasikara ary io ny tena mahavariana manaraka vaovao an'ny TV Plus daholo ny olona amin'ny alalan'ny internet. Dia naheno an'izay indray koa ny protanindrazana tany a Lyon dia niantso hoe afaka makaty ve. Dia ny GTT moa no nikarakara ny tao a Montpellier a dia ny protanindrazana ny tao a Lyon a dia ny leader France ny tao a Paris a dia ny AFMM ny tao a Toulouse. Dia mbola tokony natao koa moa ny tao a Marseille fa ny fotoana efa tery dia tsy vita ntsony. Ilazana amintsika hoe nary zareo ilay niantso aza vondrona samihafa daholy fa ny zava-dehibe fotsiny hoe misy mpanao gazety ity a izay moa ny andraisan'zareo azy isorako andrareo hoe mpanao gazety tsy mirona tsy manana fironana amina toko politika na ohatrarety hoe aloha izy ary asaintsika iresaka tsisy fampielezan-kevitra natao mihitsy tany fa tena hoe fampahafantarana ny zavatra misy eto Madagasikara dia ady hevitra ny natao izany hoe zareo sady nanontany ahy dia za koa nanontany endry zareo a dia nisy zavatra be dehibe azo lazaina hoe ventikevitra ny votra tao anatin'izay adihevitra rehetra natao izay. Efa lazan'izay ventikevitra izay nanao ohatra ny te antany kely hoe ahoana izany ny fandraisan'la malagasy moana any Frantsa sy ny fahazony azy any famelabelara-kevitra nataonao naharitraritra iny ihany. Ary indrindraindrindra angamba hoe ny raharaham-pirenena eto Madagasikara ny tena marina mahavariana mahara-baovao ireo teratany malagasy any ivelan'ireo ny any Frantsa izany ny resahako io a tamin'ireo faritra ireo. Dia ny zavatra anankiray azoko tenenina koa tamin'ny famelabelara-kevitra rehetra natao sy ny ady hevitra dia ny GTT ny tena betsaka manatrika ny ady hevitra. Ary ireo GTT ireo rehefa tonga tao ny GTT moa izany hoe gasy tia tanindrazana fa izy ireo koa efa mizara roa. Izany hoe ny azoko tenenina dia izao hoe raha ny zavatra hitako a tamin'izay la famelabelarana nataoko izay a dia be dia be ny mpanohatra ny fitondrana tetezamita amin'izao fotoana izao raha ny any Frantsa no jerena. Izany hoe ny olona tonga tao amin'ny efitrano dia rehefa nanontany any anefa izahako a dia hoe ahoana ny fandehany dia hoe amin'ny akapobeny ozy izy a indrindra ao a Paris dia ny mpanohatra ny tetezamita ny Madagasikara mibetsaka izany hoe amin'ny akapobeny antirajoelina ny olonany izany hoe reo ny ao Paris indrindraindrindra sy ireo le nanatrika tao anatin'ny efitrano fa reo antirajoelina ireo tsy voatery hoe proravalomanana raha niteny a hoe GTT teo fa misy ny proravalomanana dia misy ny antirajoelina fotsiny tsotra izao fa legalista izany ny ilazandrareo anazy hoe mila miverina amin'ilay hoe zavatra ara-dalàna sy ny ohatran'izay dia mahara-baovao dia mahara-baovao tokoa izy ireo a. Eo moa ny TV Plus a tsika mandefa n'la vaovao amin'ny internet fa eo ihany koa ny gazety rehetra
izay arahan'izy ireo dia raha ny zavatra misy a tena teo no nahitako za rehefa tany tena nieritreritra hoe any Madagasikara ny tokony hanaovana an'izao zavatra nataoko tany frantsa izao ny antony dia izao satria olontsotra min'ny be dehibe tonga ao tsy hoe manana andraikitra eto firenena tia Madagasikara akory ireo fa olontsotra dia tena maneho ny heviny ary ny mahavariana ozy hoe hitako ihany ny sarotra ny famahana ny krizy ny antony dia izao satria tena mifanipaka ny fomba fijery indrindra moa tao a Paris a taony tena hoe sady tena nahazo olona tena feno tena feno eritrereto hatramin'ny 20 alina ny nanaovana an'la adi hevitra tao a dia misy tena andaniny izay manohatra ny tetezamita izay tena ataontsika miteny vahiny hoe tena ekstremista mihitsy a dia amin'ny ankilany koa ny mpanohana ny tetezamita fa zany lazaiko anareo mahafany zany ady hevitra zany fa kosa tao anatin'ny fifanajana tanteraka mihitsy ny nanaovana azy nylaza ianao teo hoe ohatrany hoe ny olona any frantsa atao hoe azo lazaina hoe manohitra ny fitondrana rajoel raha ho an'ny olo tsotra any frantsa zany fafafantaranyzareo hoe ohatraohatrany ahoana zany zao fomba fiainatsika eto Madagasikara ao anatin'izao krizy zao fafantaranyzareo an'le izy raha ny sary aloha dia sary ratsy be satria le vaovao misy koa mohatra an'izay tsara fantatrantsika mantsy fa ohatra hoe niainga tamin'lele horonantsary a le hoe teteza mitatra na Madagasikara une transition à perpétuité izay mariako a vetivety atao anatin'izao atao anatin'ny fampahalalam-bao zao fa lohateny nalaiko tamin'ny Express de Madagasikara tamin'ny édito an'ny Sylvain Ranjala tamin'ny 15 ny volana jona tamin'ny titonyity iny le hoe Madagasikara une transition à perpétuité iny fa le hoe teteza mitatra moa efa teny malaza dia rehefa mandeha iny dia mahita le olona ary izay ny tena fehan'ny hevitry ny olona tany voalohany aloha ny tompona andraikitra voalohany a dia ny mpanao politika malagasy hita mihitsy izany tao anatin'izay fa hoe tsy manana fahavononana anapitra an'izao teteza mihitsy izao ny mpitondra ny mpanao politika amin'ny akapobeny ary tompona andraikitra faharoa ny tondra ary izay no mahatonga an'le olona vao mainka lasa ohatrany hoe manohatra an'la teteza mita satria zareo koa dia mahatsapa mihitsy hoe mitatramitatra foana le an'ny Madagasikara nisy naneo an'izao hevitra izao naninona mozy izy raha navelan'ny tondra teo izay raha valomanana efa ho tapitra ane le 5 taona mandahany raha ny tokony ho izy izany tsika 2006 tamin'ny 2011 tamin'ny 2020 tamin'ny heritaona tsika nanao fifidianana filoham-pirenena tokony filoa voafidy zany zao no mitondra fa noho ny fitarany le teteza mita ary fahatelo ary eo ny tena nahavariana azy zareo any ivelany tena mahatsapany io mipetraka any frantsa ary zareo a fa mahatsapa ary zareo hoe ny tena tompona andraikitra amin'izao famahanany krizy tsy famahanany krizy raha ny tena marina eto Madagasikara zao a dia ireo firenen-dehibe ny frantsay sy ny amerikanina izay miady ny tombontsoany eto Madagasikara dia amin'ny akapobeny ny fijerin'zareo ary eo le hoe ny zavatra mandeha remena bila za zao ny ala teto efa nandeha io resaka remena bila io mody a mbola tsy voasambotra ihany remena bila hitanareo zavatra ohatran'izany dia manontany vaovao zareo dia fa ahoana marina fa dia tena tsy maininininina mihitsy fa izany le mpitandro ny filaminana malagasy remena bila dia tsy voasambotra hitanareo dia zavatra ohatran'izany ny zavatra ihenin'zareo any a dia ho andry zareo zany tena hoe mahantra ny eto Madagasikara tena miaina ao anaty krizy dia ny tena koa moa tsy afaky ny hoe andahany zany satria zavatra hita maso fa kosa hoe nanome andry zareo koa hoe lainga kosa ny fitenenana fa dia hoe tsy afaka mandeha any amin'ny arabe tsono ny eto Madagasikara fa vo maizina ny andro dia misy mifampitifitifitra eny amin'ny arabe ny jiolady io izy a zany kosa aloha tsy misy fa marina fa ny fanafiana dia misy dia misy tokoa aty amintsika efa ndrasanao ihany mahakasikasika an'le hoe fahazoana vaovao any frantsany manao an'izay fahazoany zareo ny vaovao misy avatiany satria ndresaka anao teo remena bila ndresaka ihany keo misy mifampitifitifitra zay tsy de misy loatra aloha ahoana ny fahazoan'ireo malagasy ireo ny vaovao a avy aty Madagasikara ho aniny any frantsany zany ka io resaka fifandraisana serasera communication a azo lazaina aloha hoe matanjaka dia matanjaka ny communication an'ny anti acheté
zany hoe ny antiratsoelona zany matanjaka ny communication any dia eo koa le gazety le gazety amin'ny akapobeny rehefa jerenao ny fandanjalanjana azy a le tena manenjika fitondrana no be dia be dia iny ny hitandrareo any ary zay ny anton'le fanasana ho a hoe avandry zareo zany mba nijery dia hoe ah iontina real sy ny tv plus fa tsy hoe iontina rery a iontina real sy ny tv plus a no isan'ny mamoaka vaovao miezaka mba milaza ny zavatra hoe tena misy marina dia izay no mahatonga antsika nandeha tany io a dia nyresaka dia hoe inona marina ny tena zava-misy fa zany koa aloha tsy midika hoe kilalao ny tany a fa misy olona tonga ao amin'ilay conférence tena zazo mihitsy no enjehany tonga ao hoe tena ay ianao ohatra zao ianao ohatra zao dia mifanazava dia zava-dehibe fa amaranako ny resaka tany kamba satria isy fotoana andefasantsika ny orona tsary a mikasika ny dia tany mbola ho arahantsika eto amin'ny tv plus ny zava-dehibe rehefa atao le ady hevitra dia ka le tsika rehetrarehetra io misy marary any mahita n'la firenena fa ny tao Montpellier zao ny tena nahitako an'izany satria taony farany a zay moa isaky ny manomboka amin'ilay izy manisy ritanindrazanay malala foana satria tao anatin'ny fetim-pirenena fa tao Montpellier efa somary taratara dia adino la nanao ritanindrazanay malala tamin'ny voalohany fa zao kosa rehefa niainga teo ilay ady hevitra samy nanao tolo-kevitra inona ny tokony hoentina anasoany firenena fa hitanao ny aingaainga mihitsy la ohatra ny fitiava tanindrazana tany anaty tany fa nanao an'izany iram-pirenena famarana anazy zany tena eninao mihitsy hoe tena niainga vany amin'ny fo hoe tena ho an'ny madagasikara zany ny nanaovana an'izy tio izy a hoe raha niany faniriko a raha natomboka tany tiako toizany eto madagasikara tsy fampielezan-kevitra akory a fa tena hoe mba hitanao ny maka ny hevitry ny sarababem-bahoaka le hoe tena olom-pirenena mihitsy